Santiny f'ilay fanekena Toa tsy sitrapo fa hoe noterena Toa nivadihan'ilay toky izay nomena Tsy zaka ny vokany ka ndeha hamono tena Ny hafatra napetrany dia teny tsotra ihany Hatreo ihany no fetrany fa izy handao ny tany e Fa tsoriny any fa izy io nanidina any ambony any Lavitry ny sento sy ny tomany Nampijaliana ho azy teto an-tany Fa tsoriny any fa izy io nanidina any ambony any Lavitry ny sento sy ny tomany Nampijaliana ho azy teto an-tany. Fa ny diny aky dia indry mbola eo anilany fa indrisy aky lasan'olon-kafa anilany dia tsy hitany izay mba afaka iankinany fa ny fony izay nankafy dia mbola niezaka ihany ho tia fa ny diny aky dia indry mbola eo anilany fa indrisy aky lasan'olon-kafa anilany dia tsy hitany Zay mba afaka iankinany fa ny fony zay nankafy dia mbola niezaka ihany no tia fa ny tsoriny any fa izy io nanidina any ambony any lavitry ny sento sy ny tomany nampijaliana ho azy teto an-tany fa ny tsoriny any fa izy io nanidina any ambony any lavitry ny sento sy ny tomany Nampijaliana ho azy teto an-tany. Raha tsy mba vita aza veriny intsony fa sao tafahoatra ka andratra ny fony fa reny tsy adinona hoe tsy tsaroana raha mbola tia dia mahaiza ny fony sao hanenenana raha tsy eo intsony lay tena tia lay malala ny fony zay vao hitapoka hiantso hoe malala moa fa za miala f'iza no adala e ie ie oh, oh, oh. Fanotsorony any fa izy io nanidina any ambony any lavitry ny sento sy ny tomany nampijaliana ho azy teto an-tany Fanotsorony any fa izy io nanidina any ambony any Lavitry ny sento sy ny tomany Nampijaliana ho azy teto an-tany.